Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandarany iarana fiangonana Refi Androndrakely. Eny ary tompoko fifaliana lehibe ho ahy hatrany ny manolotra ny arahaba ho anareo tsiraray avy zay fa eo potitra ny fahitalavitra am'ty androany ity. Mirary aho mba hosoatra ny hatrany ny fiarantsika amin'ny alalan'izao fandarana zay karakaran'ny fiangonana Refi Androndrakely zao. Ka zay nataony Jesosy fahiny fonizy nandalo tety ambony tany tamin'ny alalan'ireo fonizy nandalo tety ambony tany sy zay efa nataony fahiny tamin'ny alalan'ireo apôstôly engany ka ho ataon'Andriamanitra aminao aminareo ihany koa amin'ny alalanay mpanompon'Andriamanitra sy zao fiangonana Refi Androndrakely zao. Fa iny tokoa mantsy na dia efa tsy tety ambony tany itsony aza Jesosy Kristy de mbola niasa ihany izy ary niasa tamin'ny alalan'ireo apôstôly. Eno tsara keny voasoratra fa hovakiko aminareo ny tenin'Andriamanitra manambara izany arak'izay voalaza ato amin'ny asin'ny apôstôly toko 10:12 hoe niara-niasa tamin'ireo apôstôly Jesosy, nampiasan'ireo apôstôly Jesosy toy zao voasoratra, ary ny tanan'ny apôstôly no nanaovana famantarana sy fahagagana maro teo amin'ny vahoaka ary izy rehetra ny rasaina teo amin'ny fialofan'ny Solomony. Ary tsy nisy tamin'ny olona sisa rehetra sany iray taminy nefa nankalaza azy ny vahoaka, ary vao mainka nisy olona maro koa nalana vavy zay nin'ny tompo nanapoisana ka dia nety teny an-dalambe azy ny marary ka napetra ny teny ambony farafara sy fandrina mba hisy ho azo ny tadidin'ny Petera raha mandalo izy. Ary ny olona maro avy tamin'ny vohitra manodidina Jerosalema de nivory koa nitondra ny marary zay nampahorian'ny fanahy maloto de sitrana avokoa izy rehetra. Jesosy no nanasitrana ny marary, Jesosy no nanafaka andre olona azonerin'ny devoly, fa saingy ny apôstôly no nataony fitaovana mba afany manatanteraka izany. Manamarina izany koa ny voalaza ato amin'ny asin'ny apôstôly toko 10 zao ny voasoratra. Asin'ny apôstôly toko 10 de 11 sy 12. Ary ny tanan'ny apôstôly no nanaovan'Andriamanitra fahagagana lehibe maro ka de nosara sy ny fiaron'akanjo teny aminy no nentina tao amin'ny marary de sitrana ny aretiny ary nivoaka ny fanaratsy. Paoly apôstôly ihany koa zay apôstôly voafita teo aorina de tantarain'ny baiboly eto fa ny tanan'ny Paoly no nampiasain'i Jesosy entina manao fahagagana. Anika na dia ny mosara sy ny fiaron'akanjo teny aminy azy no nentin'ny Paoly napetraka tamin'ny marary dia sitrana ny marary ary nivoaka ny fanaratsy. Zany hoe Jesosy Kristy zany de tena mampiasa ny mpanompony mihitsy izy, ary zany no antony natonga nitsodrany teo hoe engane ka zay nataony Jesosy fahiny tamin'ny alalan'ireo apôstôly, tamin'ny alalan'ny Paoly apôstôly zay apôstôly tateorina dia ho ataony ihany koa eo aminareo amin'ny alalanay mpanompon'Andriamanitra amin'ny alalan'izao afatra entiko manokana ho anareo zao. Ry mpiany malala, hoy aho aminareo, tsy miova Jesosy Kristy, mbola miasa amin'ny alalan'ny mpanompony izy manaka ankehitriny. Zany ho antony mahatonga manokana say mivavaka ho an'ny marary, say mivavaka manafaka an'ireo olona zay mbola azo ny herin'ny ozina sy ny herin'ny fanaratsy, ary say mitsodrany olona amin'ny anaran'i Jesosy mba ho afaka ny olana eo aminy ary mba ho voatay ihany koa izy mandritra ny fahavelomany eto ambony ty tany ity. Noho izany mitaona anareo mba iny fa tsy miova tokoa Jesosy Kristy tompo, ary mitaona anareo aho mba iny sy anaiky fa mbola miasa amin'ny alalan'ny mpanompony ny tompo Jesosy. Raha ny voalasan'ny baiboly moa no jerena de efa fanaon'Andriamanitra hatramin'izay mihitsy zany zavatra zany, satria tsaroka etona zao
raha nanafaka ny zanak'Israely tao Egypta ny tompandriamanitra dia tantarain'ny baiboly fa Mosesy no nataony fitaovana mba nafaka ny zanak'Israely hiala tao Egypta, ary Mosesy no nataony fitaovana mba hitondra ny zanak'Israely ho any amin'ilay tany tondra-drotsy tantely. De tamin'ny andron'ireo apôstôly le nambarako teo moa zany ny zavatra nataon'Andriamanitra, ary am'izao vaninandro zao dia mafisiko fa mbola miasa tahaka zany ny tompandriamanitra riavana malala. Iroso am'le tena afatra lehibe am'izay zaho tamin'ny heriny de ndresaka taminareo mikasiny amin'ny finoana ao, de lay finoana tian'Andriamanitra ananany olon'Andriamanitra rehetra. Zao mantsy zava-poana ny maha olon'Andriamanitra ny olon'Andriamanitra, zava-poana ny maha kristiana ny kristianina raha ohatra ka tsy hitan'Andriamanitra eo aminy ny finoana. Zay lay nambarako tamin'ny heriny. Efa ny teny to zao mantsy ny baiboly ao amin'ny Hebreo 1:15 hoy izy fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra, fa zay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamalisoa zay rehetra mitady azy. Hebreo 1:15 no manambara izany. Zao ihany koa na dia efa nambarako teo azy fa tsy miova Jesosy Kristy, na dia anao zy azy no atao ihany koa azy ny mpanompon'Andriamanitra tahaka anay hivavaka ho anao, hivavaka ho anareo, rehefa tsy ao aminao ny finoana de tsy misy fanasitranana, tsy misy fanafahana, tsy misy famonjena, tsy misy fitahiana azon'Andriamanitra tanterahana eo aminao. Tena tsy afaka manao na inona mihitsy ny tompoandriamanitra rehefa tsy eo aminao ny finoana. Voafetra ny zavatra azo ny atao rehefa tsy hitan'Andriamanitra eo aminao ny finoana. Ry mpiany malala, zava-dehibe amin'Andriamanitra ny anananao finoana. Eno enge ty tantarako aminareo ity araky ny voalaza ato amin'ny Matthieu 5:15 ka hatramin'ny 13 tsy ovakina nga manlay teny satria lava loatra. Fa ndray mandeha tafahoana tamin'i Jesosy tao amin'ny tanàna anankiray atao hoe Kapernaomy lay kapiteny zay nanana olana lehibe satria ny ankizy lany tamin'izany fotoana zany narary ny aretina paralysis, le aretina mampanataina mampangotsogotsika vatany ireny, ary efa mijaly be mihitsy izy tao an-tranony tao. De nangataka tamin'i Jesosy izy mba anasitrana an'izany ankizy lany zany ny tompo. Natonga azy nyresaka tamin'i Jesosy mba ary nangataka mba hositranina ny ankizy lany satria nino izy fa Jesosy dia mahay manasitrana, mahay manafaka ny aretina, mahay mamaolana. De rehefa nangataka tamin'i Jesosy fanasitranana izy de nanaiky Jesosy de niteny tamin'i Jesosy fa ho any aminao aho izy, ho any an-tranonao ary aho mba asitra azy. De ina no navalile kapiteny zao miteniny, tsy mendriky idiranao ao ambany tafitranoko ao, aza misairana makany aminay zany ianao, fa mitenena fotsiny ihany de ho sitrana ny ankizy lako. Zany hoe ny finoana tao anatin'ny ty lehilahy kapiteny ity de hitsotra hoe rehefa Jesosy no miteny dia tsy maintsy tanteraka zay no lazainy vavana. No zany tsisy antony hoe mbola andeha ho any an-tranoko izy andeha metra tanana amin'ny ankizy lako zay marary izy. Ka rehefa nandrian'izany Jesosy de resy lahatra, ary zao mihitsy ny teny nataon'i Jesosy Kristy eo amin'ny 10 andeha ovakina amin'ny anaran'i Jesosy lay teny. Ary no nare zany Jesosy dia gagaka amin'ny teny tamin'izay nanaraka azy hoe lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy mbola nahita finoana lehibe toy zany aho na dia tamin'ny Israely aza. Tsy mbola nahita finoana lehibe toy zany aho. Finoana lehibe zany ny finoana nanan'ny olona hoe mino zay lazain'i Jesosy aho, manaiky zay lazain'i Jesosy aho, ary tsy maintsy tanteraka zay lazain'i Jesosy. Eno tsara ihany koa ty fanazavana entiko ity. Anisan'ny fahavalo ny finoana tompoko voalohany ny tahotra. Tsy ino zany fa ny tahotra vokatr'ireo zavatra ratsy hitan'ny maso sy ireo zavatra ratsy en'ny sofina.
io zavatra ratsy hita maso sy ireo zavatra ratsy ny sofondriamatsy rehefa tsy mitandrina ny olona rehefa tsy mitandrina ny kristianina de mitondra tahotra ao anatiny zany ary zany tahotra ao anatiny zany no mamono mafaty an'lay finoana ka rehefa maty ny finoana ao anatinao iny intsony moa zany ny azon'Andriamanitra atao anao na anapinanao manoloana ny olana na manoloana manahirana na manoloana ny sarotra zay atreanao. Anisan'ny fahavalo ny finoana ihany ko faharoa ny tsy fahafantaran'ny olona mazava hoe iza tokoa mo Jesosy Kristy zay tompony sy arahany ary ivavahany io. Rehefa tsy fantatra mazava hoe iza mo Jesosy de ho tonga eo aminao ihany ko ny tahotra rehefa misy olana tapoka miseho eo aminao. Ohatra efa nisy ity tantarako aminareo ity araka ny voalaza ato amin'ny Marka 4:1-5 ka hatramin'ny 1:2. Ndray mandeha nandeha lakana ny mpianatra miaraka tamin'i Jesosy ka rehefa teny ampovoan'ny ranomasina dia nanonja mafy be mihitsy ny ranomasina ary efa saiky ny letika satria tamin'izany fotoa zany nitsoka fara zay mafy ny rivotra de ny lakana ao baiboly natopatopany ranomasina ary efa tafiditra atao anaty lakana mihitsy ny rano ary efa tsy hitan'ireo mpianatra intsony zay fomba atao anlina n'le rano na hoe amonjena ny fiainana. De teo izy vonatsiary hoe maninona moa raha ohatra ka foazitsika Jesosy mba anampy atsika manoloana zao olana lehibe miadiady amintsika izao. De nofoazany tokoa Jesosy de rehefa mifody Jesosy ka mitsangana de ho ny baiboly hoe noteneny Jesosy mafy ny rivotra sy ny ranomasina hoy izy tam'izany ry rivotra sy ranomasina mangina mitsara de niaraka tamin'ny vavany teny nitsahatra tokoa nitafiotra ary nitsatra niaraka tamin'ny vava ihany ko lay onjany ranomasina de ho ny baiboly hoe tonga tony tsara ny andro. De gaga reo mpianatra talanjona reo mpianatra de zao no tenyreo mpianatra fa iza moa ity fa na de ny rivotra sy ny ranomasina za manaky azy, iza moa ity fa na de ny zavaboarin'Andriamanitra izao azy de manaky azy. De zany fantanina napetraky ny mpianatra izany de manambara hoe tsy fantany mazava hoe iza moa io Jesosy zay arahany io fa de hoe mpampianatra io ka dia arahantsika, io mpitarika atsika ka dia ekentsika fa tsy fantany lalina hoe iza marina moa Jesosy. Ny olana misy mantsy de izao tompoko maro amin'ny kristianina maro amin'ny olon'Andriamanitra no tsy tena mahalala any Jesosy. Ekena fa kristianina izy mpiangonatsy mpiangony roa izy fa saiky tsy fantany mazava hoe iza marina moa Jesosy Kristy zay tompony ivavahany fototra mahatonga azy hoe kristianina io. Tahaka ny nafantaran'ny reo apôstôly any Jesosy tamin'izany fotoana zany de tahaka zany no fahafantarako azy no afantaran'ny kristianina maro any Jesosy am'izao vaninandro zao hoe mpampianatra Jesosy, hoe lay maty teo ambony hazo fijaliana Jesosy, lay zanak'Andriamanitra avy any an-danitra Jesosy. De mandididina an'izay ihany ny tena ahafantaran'ny olona any Jesosy fa tsy fantany lalina ny mikasiny am' Jesosy Kristy. Tahaka ny nahafantarany ny olona tao Nazareta any Jesosy ihany ko no ahafantara kristianina maro any Jesosy am'izao vaninandro zao. Ny nahafantarany olona Jesosy tao Nazareta de hoe mpandrafitra io, zanak'ilay mpandrafitra io, ny rainy sy ny reny miaraka amitsika eto, ny anabavy mipetraka atsy, ny ralany mipetraky roa, olona efa niaraka tamitsika io tamin'nisy fonombola kely. De tataka zany fotsiny no amantarany olona any Jesosy Kristy. Ry havanao raha toy zany tokoa ny amantaranao any Jesosy tsy tena fantatrao mazava hoe iza marina moa Jesosy de ho tonga eo aminao tokoa ny tahotra rehefa tojo olana ianao, ho tonga aminao ny tahotra tahaka nazon'ireo mpianatra, ho tonga aminao ny tahotra rehefa tojo olana ianao. Noho zany de mitaonanao mba hivavaka tsara, anokana fotoana hivavahana saiky isanandro ao anaty tokantranonao
aza miandro hoe rehefa tonga any am-piangonana ihany zay ianao vao hivavaka fa ao anaty tokantranonao mankana fotoana mivavaka ary mangatafy fanampihana amin'ny fanahy masina mba ampafantatra anao hoe iza marina mo Jesosy Kristy zay tomponao sy ivavahanao io. Fa ambony zany mila mamaky tsara an'ity baiboly ity ianao ary mila mandinika ihany ko mamaky sy mandinika hoe eo ambany fansorany fanahy masina. Zany matsy fa amin'ny alalan'ny famakirana an'ity baiboly ity eo ambany fansorany fanahy masina no mahatonga anao afaka afantatra lalina mikasika any am' Jesosy Kristy. Raha tsara keny voalaza ato amin'ny asa apôstôly toko fahatelo hoe azafady Efesana toko fahatelo no vakentsika. Efesana toko fahatelo a de zao le voasotra andiny fahatelo fa fanambarana no nampafantaranay ny zava-niafina araka ny voasoratro tamin'ny teny fohifohy teo eno tsara de faefatra. Ary arak'izany raha mamaky anareo de ho hainareo fantarina ny fahafantarako ny zava-niafina ny amin'ny Kristy. Mazava be mihitsy voasoratra. Raha mamaky ihany ko ianareo Paoly de azonareo fantarina ny zava-miafina ny amin'ny Jesosy Kristy. Zay mahatonga amin'ny teny hoe tsara aminareo ny mamaky baiboly ary mandinika an'izany baiboly zany amin'ny alalany fansorany fanahy masina fa hiasan'ny fanahy masina de ho fantatrao zay fantatry Paoly tamin'izany fotoana zany mikasika any amin'ny Jesosy Kristy. Fa akoatry ny tahotra vokatry ny zavatra ratsy hitan'ny maso sy ny zavatra ratsy etiny reny sofina, akoatra ny tahotra vokatry ny tsy fahafantarana mazava an' Jesosy Kristy de misy ihany ko ny tahotra etiny fanahy ratsy antsona hoe fanahy matahotra. Tsy resaka nanganongano fotsiny riavana malala ny filazana fa misy ny fanahy ratsy mpitondra tahotra fa tena misy izy. Tahaka ny fisian'ny fanahy ratsy arak'ilay fanambarako taminareo teo aloha hoe fanahy ratsy mpitondra vesatra eo amin'ny fo, mpitondra lahelo amin'ny fo. Tahaka ny fisian'ny fanahy ratsy mpitondra fanilikilina ka mahatonga an'le olona vao ilikilika foana tsahoatsahoana. De tahaka zany ihany ko ny fisiana fanahy ratsy mpitondra tahotra eo amin'ny olona. De raha ohatra ka mbola misy fanahy ratsy mpitondra tahotra tahaka zany ohatra ny olona iray dia tsy afaka nianana finoana ihany koa izany olo zany. Tsy afaka nianana finoana ihany koa zany olo zany satria lay fanahy ratsy mpitondra tahotra de tsy mitsahatra mampatahotra azy mametraka tahotra ao anatin'le olona. Fa akoatra zany isy tahotra sy ororo foana ao anatiny ao, ororo sy tahotra ka mahatonga azy tsy mapetraka ao an-trano, ororo sy tahotra mahatonga azy tsy mahita toerana amin'ny alina, ororo sy tahotra ka mahatonga azy ila ho lasa adala araka ny fomba fiteny. Ohatra efa nisy zao tantarako aminareo zao any amin'ny Samuela voalohany any toko 4 dia tantarain'ny baiboly fa niady ny tafika notarian'ny Filistina sy ny tafika notarian'ny Saoly. De tantarain'ny baiboly fa tamin'izany fotoana zany Saoly sy ny zanaky Israely rehetra notariany dia raiky tahotra ary ny vatom-po isika ny mahita ny Goliata ary isika ny mandre ny feon'ny Goliata. Iny amin'ny antony satria tantarain'ny baiboly hoe efa niala tao amin'ny Saoly lay mpitarika ny fanan'Andriamanitra. Ka rehefa niala tao amin'ny fanan'Andriamanitra de nisy fanahy ratsy nitondra tahotra nitoetra tao aminy. Ary zany no antony natonga azy tsy afaka nijoro ho lelan'Andriamanitra, ho olon'Andriamanitra. Tsy afaka nijoro hoe manana an'Andriamanitra tsy tompony zao rehetra zao izy zay afaka amoaka azy ho mpandresy manoloana ny ady zay atrehany. Ny baiboly moa de mitantara amin'io Samuela voalohany toko 4 io hoe isky nahita Goliata
sy nandre feony Goliata, Saoly sy ny zanaky Israely zay notariny dia raiky tahotra sady ny vatom-po mihitsy. Ohatra anankiray faharoa ihany ko, ndre mandeha tafahoana tamina mpino kristianina mpivady ao, zay avy amin'ny fiangonana ravavy anankiray, fiangonana zay tena tsara manana maizy azy. De rehefa tonga tao amiko izy mivady reo de nitantara hoe mila fanampiana pastera, mila vavaka satria ao amin'ny tokantranonay a misy fanamatahotra, mitondra tahotra, de tsy mahita tory matetitetiky zahay a amin'ny alina. Tsy zany mantsy fa io tranonay io a tranorazana, ary ambony zany a dia miaia be zahay fa ny avan'ny vadiko ao a de mpanao ody ary manenjika anay, de izy mihitsy akabany no mandeha fanaratsy matonga tahotra ao amin'ny tokantranonay. Ka rehefa niresaka tamiko izy mivady reo de hoy aho hoe tsy mitombony zany, tsy zany ny olana misy aminareo, fa ao aminareo mihitsy no efa misy fanahy mpitondra tahotra mitoetra ao aminareo vady. Dia tsy niny mihitsy mantsy izy vady tam'zany satria efa mpino kristianina, efa nandray Jesosy, ny fiangonana misy azy fiangonana tsara misy an'Andriamanitra miasa, de mbola nazo avaiko any ao aminareo ny tena fotony ny olana hoa fa tsy le trano akory. Aloha mihitsy zay pastera, aloha mihitsy vavana le trano pastera, de ina moa re vavaka hoany ary a tsy antso am'le trano tsy na ny olana fa ao aminareo vady. De saraka teo zahay, de miverina ny ray izy vady, de mbola nanamafy an'za zavatra zay, de zao no teny tamy farany, aleo mihitsy pastera ifindra trano zahay, aleo mihitsy ifindra trano fa tsy mety aminay tsony, indrindra moa fa lay vehivavy ny teny zay tamiko, aleo mihitsy ifindra trano zahay. De andofa trano velareo, tsy aleo fa mipetraka amin'io tranorazana io ihany, ao nareo tsy mandofa trano, tsy ao nge ny olany fa le fanao aminareo no mahatonga anareo matahotra. De tsy niny mihitsy izy satria efa kristianina efa mpino efa mpivavaka de faramony niala tao am'le trano tokory zareo, fa ianao nitranga rehefa nety trano vaovao nipetrahana izy, de izay zavatra nitranga tany am'le trano teo aloha tranorazana, de mbola zay ihany ko ny zavatra nitranga teo amin'izy mivady, teo amin'izy menakavy, tao am'le trano no fainy. De teo zareo vao niaiky hoe tena misy fanahy matahotra zany mitoetra ao aminay. Ka ho anareo zay mandray am'zao fotoa zao, aza miandry hoe profo tena be ohatra zany vo iaiky anao fa mbola misy fanaratsy ao aminao akoatrany hoe fanamatahotra. Aza miandry izy zavatra ratry tranga, fa rehefa mba miteny ny mpanompon'Andriamanitra, rehefa mba manazava mpanompon'Andriamanitra dia mino fa zany no marina, satria raha tsy aikanao fa mbola aminao le fanaratsy mpitondra tahotra, ahoana moa no atonga le fanaratsy iala na de vavaka ho anao zay ny mpanompon'Andriamanitra. Mila fanafahana ianao mba atonga anao ho afaka amin'ny fanahy matahotra. Ratsa-panao azy fa misy an'zany fanahy matahotra zany tokoa eo aminao de izao, tsy maintsy avoaka, tsy maintsy esorina ary tsy maintsy roana iala eo aminao zany fanaratsy zany vo afaka nianana fiadanana ianao. Fa raha tsy zany de atahotra lavy ianao na ao anaty tokantrano, na ny amy toeram-piasana, na ny amy toeram-pianarana, na eny an-dalana, ary na aiza no misy anao de anaraka anao eny foana ny tahotra, satria le fanahy matahotra no mitoetra ao anatinao. Ary tsy songadina ihany ko ny maha-kristianina anao raha mbola veranao hitoetra ao aminao ny fanahy matahotra, satria ny fanahy matahotra de mamono mahafaty ny finoana ao anatinao. Kanefa le finoana ananatsika kristianina no anisany tena mampiavaka ny kristianina. Ny olona dia ny zavatra ratsy hita masony, zavatra ratsy reny sofiny no ekeny ho tompon-teny farany ny aminy, fa ny kristiana kosa finoana no anekeny, fa tsy ho zavatra ratsy hita masony io na io zavatra ratsy eny sofiny io no tompon-teny farany aminy, fa lay Andriamanitra zay tompony, lay Andriamanitra zay ivavahany. Fa ambony zany tsy vitany hoe mitondra tahotra fotsiny ity fanahy ratsy karazany ray ity, fa mitondra olana an karazany ihany ko,
mitondra olana amy karazany ihany koa izy toy ny fiainana tsy mety lavo, toy ny faravana eo amin'ny asa fivelomana na eo amy lafiny tokantrano. Riavana malalo tsy afaka ho tanysaiko aminareo daholo akory reo olana entin'ny fanamatahotra fa akoatran'le finoana foanany tsy hoe ho aminao dia mitondra olana amy karazany eo amin'ny olona ny fanahy mpitondra tahotra. Ho famararako ny afatra aza de zao, aza mangatakandro intsony ianao, aza miandry zava-doza entin'ity fanaratsy mpitondra tahotra ity intsony ianao, aza miandry hoe efa mijalijaly amam-bolana na mataonany ianao vao napakevitra fa anohatra n'ity fanaratsy ity sy iala tsy ho feheziny intsony. Zay matoka amy teny tery aloha hoe tsara aminao ny manatona anay mba ho afahana am'zany fanaratsy matahotra manakejanao zany. Tsara aminao ny mamonjy ny fotoam-pivavahana zay ataonay mba hatoka le fanamatahotra voatosika ka hiala tanteraka eo amin'ny fiainanao zany. Fa akoatran'izay dia tsara ihany koa ny anaovana vavaka manokana ao anatin'ny tokantranonao. Rehefa avy nanaovana vavaka manokana ianao mba hialan'ny fanamatahotra de avy eo de anaovana vavaka ihany koa ao anatin'ny tokantranonao mba hialan'ny fanamatahotra, mba atokany fiainanao amy kristiananao ho kristianina manam-pinoana, ho kristianina mitoetra amy fiadanana mandrakariva. Noho zany de tongava ianareo miona aminay, tongava ianareo mamonjy ny fotoam-pivavahana zay karakaranay fiangonana refy androndra kely. Tongava isiky ny alahady miditra amin'ny fitora sasany, miditra amin'ny folo, miditra amy raora sasany ny fotoam-pivavahana ao. De tahaky zany ko ny andavanandro talata sy ny alakamisy samy manomboka amin'ny raora sasany avokoa ireo, araky voasoratra io. Tena fahasoavana ho anao mihitsy ny fatokavanao a mamonjy an'zany ny fotoam-pivavahana zany. De araky ny fanambarako teo moa de afaka miona aminao, miona aminay ianao, afaka mandray ianao zahay, afanay manoro-hevitra anao tsara ary afanay mivavaka ho anao. Ny fantatra ry havana de zao, raha mbola miaraka amy Jesosy ka vonina hiady anohatra ny fanaratsy dia tsy maintsy mivoaka ho mpandresy anao, tsy maintsy mivoaka ho mpandresy anao. Ka zay zany ny afatra nyentiko anareo tam'ty androandroany ity, ka hivavaka tsika am'izao fotoana zao, hivavaka ho anareo ao. Tiako ho apetraka ho finoana tananao, ratsapanao fa misy fanahy mpitondra tahotra aminao, ary na de tsy fanaratsy mpitondra tahotra ihany aza no misy aminao fa misy karazana fanaratsy hafa. Araky le nambarako tamin'ny heriny hoe tamy tavabolana hoe fanapanilikiliky na ihany ko fanampitondra vesatra na fanaratsy hafa mpitondra farava-tokantrano de apetra ho finao tananao fa isy herin'Andriamanitra etevany aminao ka ho afaka tokoa ianao aondreo lohanao azy. Raha afaka mandoalika moa ianao de veriko hoe tsara be mihitsy, ataovy amy fonao zany tompoko, hivavakitsika. Ry Andriamanitra ray ny malala o, misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny mpanomponao fa noho ny alehibe fahasoavanao dia afaka nanambarany teninao a tam'ty androandroany ity, ko de mamindra fo amin'ny olona rehetra zay nandre ahy tam'ty androandroany ity ianao. Aoka mangy azy ny fanenao masina, hikasika azy ny herinao, ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta, mandeha fanaratsy ao, mandeha fanahy maloto ao, miala tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Roako manokana am'zany ny fanampitondra tahotra matoka ny olona tsy afaka hanana finoana, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary reo fanaratsy hafa toy ny fanampitondra fanilikilina, mpitondra vesatra ny fo, didina amin'ny anaran'i Jesosy ihany keo miala. Afako amin'ny anaran'i Jesosy ny olona, ny herin'ny ratsy rehetra sy mifanahy maloto mijanona ao anaty tokantranony olona, mitondra savorivory sy korotana, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Afako amin'ny anaran'i Jesosy ny olona. Tompo Andriamanitro, mamindra fo amy tsiraray avy ianao ka ho afaka izy. Ny aretina ihany ko sy tranony, didina amin'ny anaran'i Jesosy ny aretina, ary
mangataka aminao amba hiasa fanenao masina ametraka finoana sy fatokiana ao anatin'ny olona ka isy fiadanana be ny fiainana. Misaotra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana mivavaka. Misaotra tompo, amena. De zay zany tompoko no fotoanantsika tamin'ity androandroany ity ka de mametraka ny mandram-piona manao velomanareo tompoko azadiny ny famonjena fitaom-pivavahana ombany herin'Andriamanitra zay anasainay anareo ao fiangonana Refy Androdrakely. Veloma tompoko. Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandaharany iarana fiangonana Refy Androdrakely.